3X manolotra anao ny vaovao. Akafany atrandray topolasy topoko vavy no insidena tokatranonao amin'izay talata fa 20 ny volana May taona 2024 izao atolotratsika ny araba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mazatra ny etintsika manomboka ny vaovao dia ny akon'ny resaka Covid-19 hatrany olona misa telo indray no lavon'ity valanaretina Covid-19 ity omaly ka ny roa teto amin'ny faritra Analamanga ary nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia misy 20 ireo tranga vaovao tao anatin'ny 4 ora farany. Raha toka 770 ny fitiliana ny totosaina, 220 kosa ireo sitrana soamantsara ary avy hatrany ary ny andindininy izay vaovao izay. Tranga vaovao 220 sitrana 220 sy 200, telo ireo namony ainy, 770 sy 500 ny fitambaran'ireo fitiliana natao, 20 sy 309 ny fitambaran' ireo manaraka fitsaboana, 10 sy 200 kosa ireo tranga manana fahasarotana na ny forme grave hatramin'ny daty ny 17 May 2024. Ny daty ny 13 Martsa 2024 hatramin'ny 17 May 2024, 9 sy 300 sy 4 ireo nitondra ny tsimokretina coronavirus, 270 sy 4 sy 3 ireo sitrana manome ny salanisy, 470 faingoenina 20 isanjato, 470 sy 700 kosa ireo namony ainy manome ny salanisy iray faingo 370 isanjato, 350 sy 200 sy 7 sy 7 sy rahetsy ny fitambaran'ireo fitiliana natao. Araka ny nambanan'ny professeur Rakotovao Jean-Louis, ministry ny fahasalamam-bahoaka dia tsy nisy hitatra kely manosory na ny effet secondaire amin'ny fanaovana ny vaksiny miady amin'ny Covid-19. Zaka ny toe-batan'ny malagasy tsara ny vaksiny Covishield ary efa miparitaka amin'ny faritra 20 eto Madagasikara. Mbola hijanona amin'izay resaka vaksiny izay ary sika anisan'ny nisitraka ny vaksiny miady amin'ny Covid-19 ny député raha ny nambaran'ny sekretera jeneraly ny anteny miram-pirenena dia efa nisokatra ny fisoratananarana ho an'ireo solombavambahoaka vonona anao ny vaksiny. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamuely. 20 isan'ireo solombavambahoaka efa nisoratra anarana anao ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 hatramin'ny atoandro tamin'ny 12 ora araka ny tatitra ny sekretera jeneraly ny anteny miram-pirenena. Namarany ihany koa fa amin'ny herinandro ity no heverina fa isokafa ny fanaovam-vaksiny ho an'ireo député. Ny fanjakana dia nametraka ireo hoe amena zany amin'ilay ahafahana manao vaksiny. Dia eo moa zany ny olona fatezana aretina ohatra ny diabeta sy ny sisy, eo ny isokiolona, dia eo koa zany ireo manana ny asany izay fanerasera mivantana amin'ny vahoaka. Dia radiny atsika zany reo pepetra maromaro reo dia misy député maromaro koa tafiditra ao anatin'izay pepetraka be zay napetraka ny fidinam-panjakana izay. Dia anisan'ny isitraka zany fanaovana vaksiny zany eto amin'ny anteny miram-pirenena efa mahatratra any amin'ny 20 mahery ihany zao ny somavaka soatra anakana ary anomboka tsy ho ela izy io zany. Raha ny eritreritry ato amin'ny fandrarana moa zany dia atomboka amin'ity herinandro ity no fanaovana azy fa miankina amin'ny fiara-miasa amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka moa izy. Dia efa afaka anomboka zany izy ka ao anatin'ny fanajanana ireo fepetra maro samihafa izay napetraka ny fanjakana ireo no anaovan'ny anteny miram-pirenena vaksiny ny solombavambahoaka. Efa apetraka ombenombeno moa zany tsy terena manao vaksiny fa antsitrapo. Ka efa filazana zany izay ato amin'ny fandrarana hoe zay solombavambahoaka maniry hanao vaksiny dia oka isoratra anagana. Dia reo isareo zany no voaray hatramin'izao dia reo zany no tanteranay amin'ny herinandro ty raha tsisy ny sampona hoe. Tsy voatery eto Antananarivo no natanteran'ireo solombavambahoaka ny vaksiny fa afaka atao any amin'ny distrika misy ny député tsirairay izany raha ny fanazavana no entin'ny sekretera jeneraly ny anteny miram-pirenena. Ato aminay moa misy ny service médico-social zay tokony andraikitra mivantana amin'ny fikarakarana azy dia ho hitatsika eo moa ny anaovana azy na amin'ny service médico-social na any amin'ny CSP zakaikanay na toerakafa ato amin'ny anteny miram-pirenena. Mila tonga eto izy aloha manao azy raha ohatra hoe
aty amin'ny anteny tiany anaovana azy fa araka ny rahantsika malala moa ny vaccine efa miparitaka eny amin'ny district ka ny solombavamboaka zao ny akabeazana any amin'ny district dia afaka manatona an'ireny toerana fanaovana vaccine reny koa zareo raha manisy da hanao izany moa zany rehefa mifandray amin'ny antenimieram-pirenena. Ny antenimieram-pirenena izay ao anatin'ny fivoriana ara-potoana amin'izao fotoana izao, fivoriana izay tanterahana amin'ny alalan'ny visioconférence ary mety hisy ihany koa ny atao mivantana. Tokony hiditra antsehatra amin'ny famporisihana ny olona hanao ny vaksiny fanefitra ny député araka ny tokony lohalarana amin'izany ny filohan'ny antenimieram-pirenena Razanamaso Christine hoy ny solombavambahoaka ny Tomasina voalohany Roland Ratsiraka mbola vaovao tateriny Vola Ravoavy sy Mamy Rasamuel izany. Mitaky ny tokony andraisan'ny antenimieram-pirenena andraikitra manoloana ny ady amin'ny valan'aretsina Covid-19 ny député ny Tomasina voalohany Ratsiraka Roland tamarany fa tokony hiditra antsehatra amin'ny famporisihana ny olona hanao vaksiny fanefitra ny député ary tokony lohalarana amin'izany ny filohany antenimieram-pirenena Razanamaso Christine. Hanao vaksina ny Tomasina amin'le AstraZeneca. Za zany tia miseho amin'ny vahoaka malagasy ary ny vahoaka ny Tomasina hoe tsy maninona manao vaksiny io satria 0,0005% ny olona nisy problème na ino moa tsy effet secondaire. Fanafody rehetra io mampisy effet secondaire. Anjaran'ny fanjakana mampiseho an'izany. Anjaran'ny fanjakana manamafy hoe matoa zay nanafikatia satria tia maimaimpona ary tsika koa ny afaka manafatra vaksiny zay vidiny. Misy tsy afaka mividy tsika Pfizer, afaka mividy tsika Moderna, na tsika amin'ny Assemblée nationale na raha hitantsika sarobidy ny asantsika mba hifankahitsika tsika dia tokony mividy ihany koa tsika vaksiny avy amin'ny budget ny Assemblée nationale mora dia mora zany. Mora. 4 € ny vaksiny anankiray ohatra tsika miresaka an'ity vaksiny voalohany ity AstraZeneca zany hoe eo amin'ny 20 000 ariary. Raha miresaka le lafolafo tsika dia jusqu'à 100 000 ariary. Io valanaretina io tant que tsy vita vaksiny nakamaroan'olona amin'ny tanàna maventy tsy ho tapitra mihitsy fa mbola iaigna ohatran'izao tsika mitona ho avy afaka hainao. Ny antenimieram-pirenena ihany koa dia tokony hanamafy ny fanaramaso ny fitantana ny fahefana tanteraka ny Covid-19 hoy Roland Ratsiraka. Efa mitsika miresaka ordre du jour tsy misy enquête parlementaire momba ny asa jiaby tsy nanjary ary ny fitantaran'ny gouvernement mifanapa-kevitra amin'ny situation misy antsika ankehitriny. Za zao fa niteny depuis 6 mois hoe manafara vaksiny. Non. Efa depuis 1 an miteny hoe tsy mandeha scanner no tsy be midina an-dalambe. Sainte-Marie vao midina an-dalambe zao il y a 3 jours passés satria hidinany fiaramanidina tsy misy mahazo mandeha. Ino zany tsy magnino moa sy fanapa-kevitra ohatran'izany tsy iarahantsika amin'ny Assemblée nationale ohatra hoe inona ny hevitrintsika iarahantsika miaraka amin'ny zay ny mahafantatra ny toerana misy anay fa ny fanapa-kevitra zay raisin'ny zareo dia fanapa-kevitra raisiny izy samirery tsy manontany ny hevitra ny sasany ahoana fampiasana amin'ny volan'ny Covid tokony zany enquête parlementaire momba an'izany ny enquête voalohany indrindra hoe maninona ny mpiasan'ny fahasalamagna zato maty fa maninona tsy mbola ampy ny masika, maninona mbola tsy ampy ny zao, maninona mbola tsy ampy ny zao, maninona tsy scanner mandeha. Tsy normal zany. Ina moa nafaty ny solombavambahoaka anankiray moa. Dia maninona tsy mba misy enquête parlementaire, maninona maty solombavambahoaka iray, miandry agnatin'ny parking, miandry satria tsy nahazo oxygène. Tsy normal zany. C'est ça qu'il faut répondre. Fa maninona maty fotsiny le solombavambahoaka na vahoaka tsotra foana ny maty dia efa mitovy somba. Vahoaka maty fa tsika tsisy mihetsika, tsika tsisy taitra fa ohatrany hoe miresy kombakomba amin'ny fomba fitantanana misy ankehitriny. Donc za zany sy d'accord za koa amin'ny ankapobeny hoe laharam-pahamena amin'ny ordre du jour tsika soatran'izao ary mila fantarina hoe ovina moa tsika verina ivory normal. Nosoritany fa tsy ahitana taratra ny fandraisana andraikitry ny antenimieram-pirenena ny volavolam-pandahara-potoana na roso no laniny ny député Androany tao anatin'ny fivoriana azo ny besin'ny maro natrehana.
ilaina ny fanaovana vaksiny fao be ahafahana mahazo fiarovana iraisana hoy ny mpanao politika Rakotoson Dany. Noho izany dia tokony hosokafan'ny fanjakana amin'ny sehatra tsy miankina ny fanafarana ity vaksiny ity. Vola Ravoavy sy Mami Rasamuely. Tokony tsy mijanona ho an'ny fanjakana irery ihany ny fanafarana ny vaksiny adiny amin'ny Covid-19 fa tokony sokafana amin'ny sehatra tsy miankina araka ny sosokevitra ny mpanao politika Rakotoson Dany izay efa kandidata amin'ny fifidianana l'olona farany teo. Nambaran'ity mpanao politika ity fa tary Madagasikara amin'ny fanaovam-vaksiny ary ilaina ny fanaovam-vaksiny fao be ahafahana mahazo fiarovana iraisana mamerina ny fiainana andavanandro ny mponina ary manarina ny toe-karena. Raha lamma misy amin'izao moa momba ny fanaovana ny vaksiny dia azoko atao hoe isan'ny taraiky antsika satria tsarovo tsara fa efa atao anatin'ny azo atao atao anatin'ny efa-bolana zay ny no nivoahan'ny vaksiny nanomboka tamin'ny Desambra angambany izay no nivoahan'ny vaksiny erak'izao tontolo izao ary nanomboka ny fanaovana vaksiny tany amin'ny firenena isan-karazany. Itsika moa ohatra mampalahelo hoe miandry ny programme Covax vao nanao an'izy fa efa zany zavatra zany tokony nomany ny mpitondra fanjakana. Ozy izy ny fiteniny hoe aleo misoroka izay mitsabo. Maninona ny vita mpitondra fanjakana ny nanafatra bouteille d'oxygène izay efa fitsabony zany fa maninona tsy nataon'ny mpitondra fanjakana igny nany tonga dia nanafatra ny vaksiny izay azony alaina amin'ny roplanina mifanaraka tsara amin'ireo mpamokatra vaksiny. Zany zavatra zany zay natao hoe zay ny misoroka. Ny vaksiny nge natao an'ny olona tsy mbola voe dia amin'izay voasoroka le izy tsy ho atahorana ohatratranka grave fa ny oxygène sy ny fanafotsiny rehetrarehetra efa fitsabony zany dia azo atao hoe tsy manaraka ny lojika mihitsy hoe aleo misoroka tsy zay mitsabo. Zay aloha zany tsy zava-hitantsika amin'ireo mpitondra fanjakantsika amin'izao fotoana izao ka zay zavatra zay no mampalahelo. Amin'izao fotoana izao koa mbola miteny koa mpitondra fanjakana hoe izy ihany mahazo manafatra. Mampalahelo ny zavatra ohatran'izany satria maro ireo olona mba manana afaka manana fahafahana mba mividy andre vaksiny ireny kanefa noho ny fandaminana sy ny fandarana izay raha malala ihany ny tsy fahaiza-manao ny tsika malagasy tsy ao le azo atao hoe mahamatyana ny professionnalisme dia mitavozavoza dia tsarovy anefa ny fa andro anankiray tavozavozana dia fa hain'ny olona lavo amin'ny resaka Covid-19 ka zay zavatra zay mihitsy no tsy mety foana ataon'ny mpitondra fanjakana mianahana mitavozavoza ary matetika ny fanapahan-kevitra ohatra ny fanapahan-kevitra vonjy-davanandro fa tsisy programme mihitsy hoe tsisy politika stratégie mihitsy hoe ahoana ny fomba ialana amin'izao varana retin'izao mba hiverena ny économie le toe-karena satria le toe-karena raha malala fa tena azo atao hoe maisatra dia maisatra ny firenentsika moa mbola isan'ny firenena faran'izay mahandro eto ambonin'ny tany dia mbola tsy misy mihitsy zany ny tetikady sy ny paikady mba hampilamy ny sain'ny vahoaka malagasy amin'ny resaka fiarina, amin'ny resaka fandriam-pahalemana, amin'ny resaka fampianarana, amin'ny fanatsarana ny fiainana rehetrarehetra. Isoroana amin'ny gaboraraka dia nosoritany Rakotoson Dany fa tokony mametraka amin'ny aloha paikady mazava momba ny fanafarana vaksiny miaraka amin'ny sehatra tsy miankina ny fanjakana. Izay nge ny atao hoe rôle régalien de l'État ny fanjakana no mametraka ny planina rehetrarehetra fa tokony ny mpandrarano no mikirakira ny fandrarana. Zany hoe raha ohatra ka misy ny fanafarana le vaksiny zany dia tokony mpandrarano manafatra ny zavatra iny fa mametraka kosa nefa ny mpitondra fanjakana hoe tsy misy oka mba tsy hananareo paty nareo dia apetraka ny rafitra ohatra n'ireny resaka vary na resaka menakireny hoe mba tsy mahazo mihoatra amin'izao jerena resaka rétention de stock jerena resaka gestion anjara fanjakana manara-maso an'izany fa tokony ho vulgariseny ao anatin'ny fotoana fohy mihitsy io resaka vaksiny io satria ain'olona no rovana. Mbola 10 alina sy 2 hetsy ny fatram-baksiny avy amin'ny initiative Covax tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao. Raha ny lamina misy amin'izao dia ny mpiasan'ny fahasalamana, ny mpitandro filaminana, ny zokiolona ary ny marefo ara-pahasalamana no mahazo ny vaksiny edina amin'ny Covid-19. Araka ny fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana dia isan'ny foibe iray fanaovana vaksiny Covishield ny eo amin'ny hôpitaly faritany miaramila voalohany ao Ampahabe ary eny no anatanterahana ny vaksiny ho an'ny miaramila. Vola Ravoavy sy Mami Rasamuely. Nanomboka tamin'ny alarobia 12 ny volana May araky amin'ny 24 ny fandaran'asa fanaovana vaksiny miady amin'ny valanaretsina Covid-19 ho an'ny foloalinda
izay voalaza fa isan'ny sokajin'olona tokony atao vaksiny no ny andraikitra sanin'izy ireo amin'ny fitandrona ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Isan'ny misitraka izany vaksiny izany ihany koa ireo mpiasa rehetra sivily sy miaramila ao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ka manaraka ny tetiandro araka ny fitalaina no anaovan'izany mba tsy isiny ny fitangoronana. Androany talata fa 12 ny volana May dia natratra 12 ireo miaramila avy amin'ny etamajorny tafika tanetsy no tonga nanao vaksiny teny Ampahibé. Laza ny tompona andraikitra fa ampy tsara ny vaksiny ary tsy misy atahorana ara-pahasalamana. Ho an'ireo antoko tafika dia efa napetraka ihany koa ny fandaminana ka samy mahazo ny anjarany ny rehetra. Na eo aza ny vaksiny arovana amin'ny valan'aretsina Covid-19 dia manaraka hatrany ny fepetra amin'ny fihetsika sakana ny fanatanterahana ny vaksiny eto amin'ny Fobe eto Ampahibé. Marina fa nisy ihany koa ny avy amin'ny polisy pirenena nanao vaksiny teny Ampahibé ny zoma fa 14 ny volana May lasa teo. Totosa omaly sy 17 May ihany koa ny vaksiny ireo miaramila misehatra eo anivon'ny ZDS Pangalanina Toamasina. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax. La qualité au meilleur prix. Marampanaranatsika izay resaka vaksiny zay dia nahazo ny anjarany fiarovany amin'ny coronavirus ny faritra Iorombe. Omaly latsinainy no nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fanaovana izany vaksiny zany tany toerana. Mitatotra ny vaovao kosa izay indray Jemimara Daniela sy Tsiri Rakotarson. Ny lehibe ny faritra Iorombe no nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fanaovana vaksiny fanefitry ny coronavirus tao amin'ny faritra izay adidiny ka omaly no nanokafana izany tao amin'ny CHRR Iosy. Nankasitraka ny ezaka nataon'ny CRCO izay tariany izy ary nankahery ireo ekipa ny fahasalamana ka nanome vola iray tapitrisa ariary ho fanampiana azy ireo. Mankasitraka makatelina atsika rehetra ao anatin'ny membre ny CRCO indrindra ianareo ao amin'ny fahasalamana izay taritin'ny directeur régional ny santé publique. Itsika rehetra izao no niaraka no nazahoantsika anio ataontsika hoe ambany mihoatra ny faritra sasany mikasika an'ity Covid-19 ity. Ary ataontsika ihany koa ny mba hoe ampiena an'izay lavo an'izay Covid-19 zay tao faritra Iorombe. Ary atsika rehetra izay mpiara-miasa ao amin'ity fahasalamana ity izay matomatesy andriamatoa filoham-pirenena trano moa ny hoe fahasalamana ho an'ny rehetra dia ianareo mpiasa amin'ny fahasalamana zao no antoka n'ity fahasalamana ho an'ny rehetra ity ko dia manome hery ianareo ny tenanay ka mba hoe ahafahanay manampy anareo misy vola kely omenanareo indrindra fa ianareo paramètre ianareo izay tena mikirakira sy manampy be dia be amin'reto tratrany tony aretina intsony eto amin'ny faritra Iorombe dia manome ray tapitrisa anareo izay eto amin'ny faritra Iorombe. Amin'izao fanombohana ny fanaovam-baksiny ao amin'ny faritra Iorombe izao dia ireo olona voasikajy azo izany aloha no misitraka ny vaksiny dia ireo olona marefo sy ireo olona lohalarana amin'ny ady atao amin'ny coronavirus. Amaranantsika izay lafin'ny fahasalamana izay dia hanadeo aza ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 dia tsy adino ny fitondram-panjakana ihany koa ny ady amin'ny tazomoka izay larina fahaefatra amin'ireo aretina mahafaty indrindra eto Madagasikara. Maro ireo paikady novolavolainy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny alalan'ny programme national de lutte contre le paludisme iadina amin'izany anisan'izany ny fizarana lay misy odomoka maharitra izay iatomboka ny volana
aogositra 2024 ho avy izao. Vinavonaina ho miisa hatrany amin'ny 13 tapitrisa ilay hozaraina amina tokantrano miisa 5 tapitrisa. Hatramin'ny faran'ny taona 2024 faritra 120 ary distrika miisa 100 no fantatra fa isitraka izany. Nangataka ny fiaraha-miasa tamin'ireo ministera hafa ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka mandritra ny fivoriana izay nitanterahana androany tetsy amin'ny hôtel Ibis. Fatiko amin'ny lafin'ny politika isika ny keny teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana fa manaraka ny lalam-pandrenana ny fitsipika anatin'ny anteny miram-pirenena izay nampifandrifina amin'ny amena ara-pahasalamana ary androany dia nodiniany ny anteny miram-pirenena ny fandaharam-potoana ho an'ny 12 andro manaraka. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamuely. Nafana ny ady hevitra teo amin'ny solombavam-bahoaka nandritra ny fivoriana azony be sy ny maro hatrehana nandiniana ny fandaharam-potoana ny antemera-pirenena tao anatin'ny 12 andro manaraka. Niverenana ny ejikevitra ary nibahan-toerana tamin'ny fivoriana androany ny momba ny fomba ifidianana ny filoha-lefitry ny antemera-pirenena faritany Tomasina. Atao mivantana sa amin'ny alalan'ny visioconférence tsy mitovy ny hevitra ireo député. Tao ireo député manohana ny tokony ho tazonina ny fanapa-kevitra izay efa noraisiny solombavam-bahoaka maro an'isa tamin'ny fiandohan'ny fivoriana ara-potoana fa atao mivantana ny latsabato amin'ny fifidianana filoha-lefitry ny faritany ny Tomasina. Misy efa napetratsika hoe ny fifidianana hatrehana, ny fiaolana amin'ny gouvernement hatrehana, ny électeur ao hatrehana, izay no manelikela ary hitako fa ny lalàna demokrasia dia izay nandresy aminazo ambondrindra no mandresy ary lany tao anatin'io fa izay efa nifidro solombavam-bahoaka dia hoe ireo no hoatrehana. Fa marina araky ny teneniko tao voalohany hoe marina daholo ny voalazan'ny solombavam-bahoaka sy ny andriamatoa misitra momba ny aretina fa izay fanososena ny asiny androm-panjakana misy atsika izay no tena tsy ekeny saiko raha matotoana tongay nandray fitenena. Mbola eto Madagasikara tsika mbola maro ihany ny toerana tsy azahoana an'izany réseau zany. Mbola maro ihany ny toerana tsy ahafahantsika misitraka an'izany réseau zany. Androany tsika dia efa mandroso amin'izany ka mamerina fisaorana anao raha matofilo. Tiantany fotsiny ary tompoko. Miala tsiny miala fondro. Tiantany hoe fa nanino tsika no miverina fanapahan-kevitra izay efa niteneninao raha matofilo hoe tsy verina tsony tsika amin'izay fanapahan-kevitra efa napetrakintsika teo aloha. Zay ho any fanontaniako tsy miteny tsony aho hoe tokony atao an'izao satria fantatro tsara ny DSI fa mahavoafehy tsara zany atao hoe resaka informatika zany na resaka ny visioconférence koa fanaovana zany amina hoe vote secret fa tiantany fotsiny aho hoe fa maninona ny verina ny fanapahan-kevitra indray. Zay ny fanontaniana voalohany. Fanontaniana faharoa araky ny teniny solombavam-bahoaka anankiray teo hoe mbola misy any amin'ny toerana tsiraiavana amintsika any mety eo amin'ny fotoana anaovantsika an'le vote mety anahirana. Za tsy miteny hoe contre an'le vote fa kosa le olona olany eo fa fantatsika fa olany izy. Fa sao re aty aoriana indray dia ka vote par visioconférence any ndanany azy mbola tsy fantatra ane zany ia tsy havanana to. Tao kosa ireo député laza fa azo iverenana ny fanapahan-kevitra ary tokony atao amin'ny alalan'ny visioconférence ny fifidianana. Miala tsiny raha ohatra ka handray an'ity oam-pitenenana vahiny ity tsy hoe sanatria hoe isika satria matetika miveriverina hoe fa maninona moa no miova hevitra dia indraindray tianao hoe seuls les imbéciles qui ne changent pas d'idée satria nahoana tsika zao atao anatin'ity ame anara-pahasalamana ity betsaka ny zavatra miova mety hoe isan'ny dera, isa minitra, isan'andro ary na eny amin'ny nivoan'ny président any ana maro ny zavatra miova izay andraisan'ny fanapahan-kevitra manokana satria atao anatin'ny ame anara-pahasalamana. Kamiko raha matofilo na efa nisy aza ny zavatra efa voafity teo aloha ka raha miverina atsika amin'izao no mitombotsoa iombona ny rehetrarehetra ny ara-pahasalamana ary ny ahatsara zavatra tsy dia hitako ny maharatsy an'izay ka andao itsika iroso n'ity visioconférence ity fa tsy isika rehetra eran'izao tontolo izao manao an'io visioconférence io manao fifidianana ao anatin'io visioconférence io vita somatsara voaditra izany vote secret zany dia mba anao an'izany koa isika no ny tombotsoa ho atsika rehetrarehetra
ary sika ihany nefa milaza ary arahantsika mahita hoe betsaka ny narary a betsaka ara ny lavo a mitahifa loasakorazana ny avy aty aminay raha matofoloha dia mankasitraka ny anaovana ity vision conférence ity. Tiako hamafisina fotsiny dia zao ny antony nanovatsika ty élection amin'ny virtuelle ny vice-présidente Tamatavy tia dia noho ny fangatahany député ny Tamatavy fa tsy misy mpiaya tsy misy mpitondrateny ao anatin'ny assemblée nationale na ato anatin'ny bureau permanent. Raha ny sy hitsiny raha natao mialoha io a satria ilaina ny fiarah-miasa ary banga le toeran'ny vice-président Tamatavy. Ilaiko ary angatahako moa ny DSI hanao démonstration satria matoa ny bureau permanent resy latsa tamin'io, matoa ny conférence des présidents resy latsa tamin'io, dia resy latsa koa amile démonstration ny ataony ireo techniciana fa kovoahaja ny maha vote secret ny fividianana io vice-président Tamatavy io. Ary koa tsy hitako ne ny resaka tsy ho vita am'izao fifanatsehana zao na dia virtuelle ary tsika afaka miresaka ny filaharana fandraisan-teny mazava. Taoriany fifandraisan-dahatra dia lanin'ireo maronisa tamin'ny solom-bavambahoaka fa tanterahana amin'ny alalan'ny visioconférence avokoa ny fivoriany antenimieram-pirenena atao anatin'ny 12 andro manaraka manomboka ny 17 Mey ka hatramin'ny 2 Jona 2024. Ampitaindavitra ihany koa ny latsabato miafina ho an'ny fifidianana filoha-lefitry ny antenimieram-pirenena faritany Tomasina izay tanterahana ny 15 Mey ho avy izao. Tovovavy iray no tradoza alina tetsy Anosy Bevolanta ka maty tamin'izany. Nisy nandoro afaka omaly tamin'ny 12 ora sasany alina ny fiaran'ny pasteurny FJKM Zuna Famonjena Mertsetosika nanomboka ny alarobia 12 Mey teo ny fanaovana vaksiny ho an'ny Folaninda. Ireo nisan'ny vaovao lehibe misongadana izay arahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Tovovavy iray no tradoza alina tetsy Anosy Bevolanta ka maty tamin'izany. Nidona tamin'ny béton séparateur de voir ny moto noentsiny Tatiana Stéphanie no anaran'ity tovovavy ity ary mpikambana tamin'ny Scout Girls Team na ny CGT izy. Nisy nandoro afaka omaly tamin'ny 12 ora sasany alina ny fiaran'ny pasteur ny FJKM Zuna Famonjena i Mertsetosika. Raha jereny ilay fiara dia toy ireny voan'ny lozam-pifamoivoizany ireny sisa. Tsy izany anefa no nitranga fa dia akasiparana fotsiny tsotro zao. Fa nainona natao ny fandoroana ilay fiara dia fampandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoan'izao. Nandefa afatra sy nanao fisaorana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra sy ny mpanakanto malagasy naneho ny fanohanana azy nandritra ny fifananana The Voice of France 2021 i Margué izay nibata ny fandresena noho ny fahaizany sy noho ny vato nataon'ireo mpifidy sy mpankafy. Misaotra manokana ny Flo Andratsuel ihany koa ny tenany. Lafiny teokarena manodidina ny fiarovana ny fivoaran'ny tsenan'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ny mety ho fiantraikan'izany eto amin'ny tsena anatiny ny fiantraikan'ny zavamisy eran-tany na ny valanaretina Covid-19 izany na ny ady any Moyen-Orient no arahana ao anatin'ity angom-baovaon'ny Jemimra Daniel sy Tsiri Rakotarsaindy. Niakatra ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao. Tafiakatra hatrany amin'ny $70 ny iray baril. Ny fiverenan'ny toe-karena iraisam-pirenena sy noho ny fiakarantinady na ny demande eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay tafiakatra hatrany amin'ny 9.90 tapitrisa baril isan'andro ary mety hiakatra hatrany amin'ny 7.90 tapitrisa baril isan'andro no isan'ny anton'izany. Raha ny situation zany efa rétabli zany le solde io fa tsy misy tsony zany le passifa en fer entre zareo pétrolier. Amin'izao fotoantsika amin'ny teny zao raha somary positif ary io solde io fa tsy négatif atsony. Na izany na tsy zany ary nefa tsika mila mitandrina foana satria mila mitsinjony ho avy foana zany. Ny zavatra mitranga zany zao eo amin'ny tsena indrindrindrindra iraisam-pirenena
dia amintsika miteny zao voanikeo mihitsy zao no vérifiena manakaiky ny $60 amin'ny baril zany hoe miverina am'le prix tany 2019 tany amin'ny voalohandohan'ny tany amin'ny faraparan'ny 2019 efa niverina any amin'izany zany le prix raha tadiditsika araka ny fanazavako menomieny ny fomba fikalkulena ny structure de prix dia miankina amin'ny prix internationaux -1 -2 zany appliquena amin'le -1 satria izay le rotation de stock eto amintsika sy miankina koa amin'ny taux de change zany mazava ho azy amin'izao fotoana zao zany io vidiny iraisam-pirenena io dia somary ambony ny antony dia maro voalohany indrindra miverina ny demande mondiale nanomboka tamin'ny tany amin'ny volana octobre 2020 tany efa nanomboka niakatra moramora ny vidintsoloka teo amin'ny tsena iraisam-pirenena satria efa manomboka miverina ny demande mondiale misy rétablissement progressif zany ny économie mondiale dia niakatra moramora zany vidiny iny premier paramètre faharoa le vaccin ny vaccin zany raha tadiditsika efa nanomboka misy vaccination am'izay zany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ity fedina amin'ny covid aty dia manome optimisme andreo économie internationale zany hoe les demandes zany efa mihetsara anika misitona n'le marché ampiakatra n'le prix hoazavaiko momba ny offre rehefa eo ka zay demande zay amin'izao fotoana zao manodididina ny 96 millions de barils par jour ny araka ireo manam-pahaizana moa zany eran-tany mety hiakatra hatrany amin'ny 99 millions de barils par jour ny demande mondiale de pétrole etsy anilany nefa ny offre somary mbola misy décalage par rapport amin'le demande satria eo amintseny iraisam-pirenena misy miakina amin'le production an'zareo OPEP zany sy OPEP plus misy décalage eo amin'ny 500 000 à 1 million de barils par jour eo zany hoe le offre eo amintseny iraisam-pirenena zany misy somary ambany kokoa zany ny offre amin'le demande dia zay zany mitarika koa le prix somary tendu anisan'ny zavatra koa manome influence an'le vidiny iraisam-pirenena io le conflit mitranga amin'izao fotoana zao io zay mety misy influence ihany eo amin'le famokarana indrindrindrindra io moa hita amin'ny début juin hoe ahoana indray ny politique an'zareo mpamokatra zany hoe zareo OPEP plus zany hoe anena quota sa au contraire ampiakatra quota mba hiéquilibrena le demande zany ohatrany ahoana kosa no mety fiantraikan'izany eto amintsika raha $70 zany zao baril eo amintseny iraisam-pirenena raha amina barilana $70 zany dia rehefa atao mikajikajy amin'ny fiantraikany aty amintsika dia ny vérité des prix amin'le prix structuré le calculena zany ambony no io prix à la pompe fa tsika moa mbola tsy mampetsika prix hatreto resaka fampetsehana prix à la pompe mantsy miakina amina ataontsika hoe fifampidinihana mpitondra fanjakana fa ho anay eto nivonina masy amin'ny mahateknisianina anay dia mila arahana foana zay zavatra mitranga zany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena sy zay impact an'izay ao anatin'le fomba fikalkulena de structure de prix anika raha vao ohatra ka le vérité des prix na le structure de prix io zany manome indray supérieur amin'le prix à la pompe dia mitsombadika indray zany le solde amin'ny zareo pétrolier zay mahatonga amin'ny teny hoe raha amin'izao fotoana zao tsika fin avril plutôt positif le solde mety hiverina négatif ainga io zany manomboka any amin'ny juillet any indray na août indrindrindrina amin'ny juillet moa zao solo kajikajinay raha ohatra tsika ka tsy mapetsika prix fa araka miteniko teo ny prix à la pompe dia tsy fanapahan-kevitra raisina ohatr' zao fa mila fandinihana tsara satria mila fantatritsika fa tanjona OMH dia manazava foana mitondra fanjakana fa rehefa miresaka prix zany satria misy fiatraikana zany amin'ny fiainan'ny olona isan'andro misy fiatraikana zany amin'ny toekarena eto amintsika dia tsy raisiraisina fahatany le fanapahan-kevitra momba ny fampietsehana prix raha tsy ahivina dia nanomboka ny taona 2024 isika eto Madagasikara no tsy nanetsika ny vidintsoloka raha ny zava-misy amin'izao anefa dia eo amin'ny 100 hatrany amin'ny 50 ariary eo ny elanelany eo amin'ny vérité de prix sy ny prix à la pompe efa niresaka an'izay solika izay ihanytsika eo amin'izay ary dia nanomboka miverina amin'ny fanjifana tamin'ny taona 2024 ny fanjifana solika eto Madagasikara mitondra ny andinindin'izay hatrany ny namana Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotoarzo ny fanjifana indray zany raha ohatra ka raisina ny chiffre amin'ny ataontsika hoe janvier ka hatramin'ny avril satria moa zany ny statistique hatramin'ny fin avril efa anana efa complet tsara
eo amin'le tsena zany a raha oharina amin'ny tamin'ny 2020 dia au cumul plus 9% zany ny consommation tout produit pétrolier confondu nefa tsy tena référence ny tamin'ny herintaona satria avril 2020 ambany ny consommation satria efa nisy confinement angeza be dia raha ohatra sika zany ka anao fampitahana dia 2019 no intéressant anaovana fampitahana ka raha comparena amin'ny 2019 zany zao a dia presque à l'équilibre ny consommation zany hoe janvier jusqu'à avril 2021 ampitahina amin'ny janvier hatramin'ny avril 2019 presque à l'équilibre zany hoe miverina tamin'ilay consommation teo aloha na izany na tsy zany nefa hita ihany fa misy impact satria misy restriction tatoato tao anatin'ny faherinandro vitsivitsy zay am'le tsy mandeha misy région sasany zany le somary isolé dia hita ihany zay fa misy impact fa raha atao zany ny fampitahana cumul jusqu'à fin avril dia efa miverina eo amin'ny consommation 2019 tsika fa ambony ny consommation 2020 satria tamin'ny 2020 avril tadiditsika fa tena confinement goavana nefa raha dinihana amin'ny atsipriany nefa le chiffre samy hafa be le comportement les produits satria ohatra hoe ny produit tena fampiasantsika anavanandro zany hoe ny gasoil sy ny super dia reo tena presque à l'équilibre fa ny aviation zao a mbola moins 70% satria fatatsika fa mbola vitsy ny vol cargo zany a na vol intérieur zany a misy ireo vol madinidinika etseroa fa raha ampitahina amin'le tamin'ny 2019 any mbola moins 70% zany le tsenan'ny produit aviation fa no misitona azo miakatra aloha am'izao a dia ny consommation na fiolora satria ny fiolora ambony a fatatsika zao période mainandro a dia misy ny consommation na fiolona indrindrindrina zany jirama amin'le centrale ny jirama ny consommation fiolona dia reny no ambony compenser zany an'le baisse ny ary amin'ny aviation fa ny super sy ny gasoil mitovitovy ny consommation tamin'ny 2019 zany raha ny cumul ny janvier hatramin'ny volana avril isan'ny nanana olana teo amin'ny fahamatsiana rano fisotro madio ny any amin'ny distrikana Avaratrano dia ny amin'ny commune Sabotsyname Ankadikely Lafy ary Anosy Avaratra nivany olana amin'izao fotoana izao noho ny fahavitany ilay etobo famatsiana rano any toerana Jemimara Daniel Lasitsiry Rakotarson. Raha amin'ny iray ora maraina hanohany teo aloha vao misitraka rano ny ponina ao amin'ny distrikana Avaratrano ahitana ny commune Ankadikely Lafy Anosy Avaratra ary Sabotsyname dia ny tsara izany famatsian-drano izany amin'izao fotoana izao. Ny Bordeaux-Fontaine aloha zany ny pression rano teto somary miova lasa miantsara le izy saofa betsaka ny tonga aloha zany fa somary misy fivoara miantsara lena zany hoe tsy miresaka politika tsika eto fa miresaka tsika zavatra tena marina no tsika miantsara aloha zany le izy. Ny fisian'ity tobo famatsian-drano eto Ambohipanja eto amin'ny commune Ankadikely Lafy ity izay afaka mokatra rano 100 metatra toratelo isan'ora entina amalina ny filan'ny mponina ity no nanova ny tosiky ny rano sy ny fahazoan'ny mponina rano fisotro madio. Raha araky ny filazan'ireo ben'ny tanàna izay tonga etona mijery ny asa vita, mijery ny fandrosoan'ny asa ary dia raha teo aloha raha tamin'iray maraina ny olona tetsia Ilafy no mahazo rano izao manomboka amin'ny valo alina le tena tsy nahazo fa ny amin'izao efa mahazo daholo zany le tokantrano efa nahazo teo aloha hitantsika ary averinay foana fa misy ny elanelana tsy fampina rano mihitsy noho ny famokarana izao zao ny lay toby famokarana rano eny Mandroseza izay tokony manampy amin'ny famokarana rano eo amin'ny 4 metatra toratelo eo dia efa andeha izao afaka herinandro eo dikan'izany zany efa misy ny fanampina famokarana rano ho an'ny ranon'Antananarivo reto station conteneurisé reto dia ny rano vokariny zany dia eo amin'ny 100 metatra toratelo isan'ora zany raha ny eto indray zany noho ny filana dia najanona hoe 90 metatra toratelo isan'ora ihany zany no vokariny eto amin'ity eto aty Sabotsyname aty. Ponina hatrany amin'ny 7 sy 7 sy 1 hetsy mandrafitra ny commune telo ahitana Anosy Avaratra Ankadikely Lafy ary Sabotsyname no isitraka zao fototra avitrasa tobo mpamokarana rano izao. Ny tondrana fisaorana sy fakasitrahana ho an'ny filohan'ny Repoblika nanatanteraka ny velo rano amin'ny fahazahoana ny rano fisotro madio. Efa misitraka ny commune Sabotsyname amin'izao fotoana izao nanomboka tamin'ny faravoalohany volana aprily
ary ity rano ity dia rano izay ato anatin'ny commune Gadikely Lafy sy ny commune Sabotsynamena ary manisan'ny mahazo tombotsoa amin'izany ny vahoaka satria ny renivohitr'ny distrika ny commune Sabotsynamena fa anisan'ny be mponina indrindra manerana ny distrika Navaradrana ny commune 9 dia Gadikely Lafy sy commune Sabotsynamena. Fa isan'ny mbola olana sedraindreo mponina ao amin'ny commune Gadikely Lafy ranonambarana izy ireo ny tsy fahampiany ny foto-drafitrasa mamatsy rano na ny borne fontaine. Misy mihitsy ny fokotany toan'Andranomena izay mbola tsy manana borne fontaine ranonambarana ity ray mpianakaviana ity. Araka ny fanambarana nataon'ny Prime Ministre Tsay Christian ny alahady teo dia miverina an-tsekoly manomboka rampitso ireo mpianatra rehetra izay tsy voakasiky ny fepetra fanakatonana ny faritra. Anisan'ny voakasiky ity fanambarana ity ireo Cisco any amin'ny faritra Antsinanana. Nisy ny paikady napetraka mba hoentina miaro ireo rehetra mifanerasera any an-tsekoly. Tato-baovao miaraka amin'ny Maresaka Miray. Paikady tsy maintsy noraisina ny famindrana ranom-panafody ny toeram-pianarana rehetra atao anatin'ny faritra Antsinanana mialoha ny iverenan'ny mpianatra an-tsekoly ho firosoroana ny fiparitana valan'aretsina Covid-19 tao amin'ny EPP Manarapenitra EPP Tsiry no nanomboan'izany andro any maraina. Ny adina amin'ny fianaka ny valan'aretina coronavirus dia ny any moa magnomana ny faritra Antsinanana jiaby direnina Antsinanana zany no mankomana amin'ny firenan'ny mpianatra jiaby an-tsekoly satria efa tafiditra ao anatin'ilay faritra misokatra ny faritra Antsinanana ka dia eto amin'ny EPP Manarapenitra EPP Tsiry no anomboanay amin'izany famindrana ranom-panafody izany mba hiomanana amin'ny fiatregnana izany fiverenana an-tsekoly izany. Fiara-miasa tamin'ny fitalevam-paritry ny rano, fidiovana sy ny fanadiovana no nahafanana tanteraka ity hetsika famindrana ranom-panafody ity. Androany zany no taorianan'ireny resaka nataon'ny Premier Ministre tamin'ny télévision makasika ny déconfinement aty Antsinanana dia nandray satria hiditra ny mpianatra dia noho ny fiara-miasa ny DREN sy ny DRE Antsinanana dia androany no atomboka amin'ny fomba ofisialy ny fanondrana ranom-panafody amin'ireny sekoly tsiraikiraiky eto an-tampon-tanàna ny Tomasina voalohany no agnamboarana ananjy fa izy ity dia mbola hihitatra agny amin'ny distrika tsiraikiraiky agny tsisy atao zanak'akalo hafa zagny amin'ny fikarakarana ny fahasalamandreto zanakatsika reto. Ankoatra ny fiara-miasa tamin'ny ministeran'ny rano, ny fidiovana sy ny fanadiovana dia nanampy tamin'izao hetsika izao ihany koa ny UNICEF tanjona ny arovana ny rehetra amin'ny fianaky ny valan'aretsina Covid-19. Lafa ny fanatanjahantena no amaranantsika ny vaovao amin'izao alina izao. Fanapaharehana sy mba fatarana ny taranja rugby any amin'ny faritra Antsinanana dia ny karakara hetsika ny akademia rugby Antsinanana ny asabotsy lasa teo fanadihadiana. Tamin'ny alalan'ny rugby lalaovina ambony fasika na ny rugby bitsa teny amin'ny torapasika Darafify tao Tomasina no nentin'ny rugby akademia nampafantatra ity taranja baolina lavalava ity ho an'ireo izay mbola tsy tena mahafantatra tsara ny talao baolina lavalava. Tanora lasy vavy ankizy miisa 20 no nandray anjara tamin'ity hetsika ity. Ny ampy ireo filevana efatra mandrafitra ny ligy Antsinanana dia ny UR Tanabizy, ny 15 Tandem, ny RCT5 Tanjamo 5 sy ny RCR. Tompon-taka tamin'ity andian'ity zareo RCT5 Tanambao raha niona tamin'ny zareo UR Tanabizy teo amin'ny lalao famarana tamin'ny isa 3-2. Ankoatra ny faninanana dia nisy ihany koa ny fampiofanana ireo ankizy. Tanjona hoy Ramatofo lohan'ny rugby akademia ny amolavola ireo taniketsa ho lasa lavitra amin'ny rugby. Ankoatra ny fanatanjahantena ny rugby dia natao ho fampitana afatra ihany koa izy ity ho an'ny ankizy miadinika amin'ny resaka fampianarana ahikajy ny tontolo iainana. Ho an'ny CTR ny ligy Antsinanana kosa dia ny ampivelatra sy ampiroborobo ny taranja baolina lavalava hatrany ny tanjona. Ny asabotsy fa 12 volana May teo no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy indray ny faninanana any amin'ny faritra Antsinanana taorian'ny fiboana sy ny fisokafan'ny faritra. Dia iny fanadihadiana ihany koa no mamarana ny fotoanantsika amin'izao hariva izao isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana koa ireo namana teknisianina niarana tosa ny vaovao hatramin'ny farany. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka. Tena matompo.
3X nanolotra ianao teo ny vaovao